Dia faly miarahabanareo mpanaraka ny fandarana salangalanga indray tompokovavy sy tompokolahy izay avy eto amin'ny vondron-gazety L'Express de Madagascara sy avy eto amin'ny fahita lavitra RTA miaraba ihany koa an'ny Lovara Fidiarsoa miaraka anolotra amiko ity fandarana androany ity. Ia, miaraba antsika mpijery ny fahita lavitra RTA amin'ity takariva ny alakamisy fa folo ny volana aprily ity. Iresaka momba ny fifandraisan'ny malagasy monina sy miasa ny ivelany amin'ny Madagasikara isika izany hoe amin'ny tanindrazana ny aviany nanasa an'Andriamatoa Jean Razafindambo izay Jean Razafindambo malagasy monina sy miasa any Kanada any. Miarabanao Andriamatoa Jean Razafindambo. Miarabanao Ramatoa Lova Rabary ary miarabany Lova Rafidiarsoa koa ary miarabany mpiainony sy mpijery ny fahita lavitra RTA. Mamela ianao Andriamatoa Jean Razafindambo ampahafantatra anao vetivety amin'ny mpijery antsika. Andriamatoa Jean Razafindambo dia mpanao gazety malagasy niasa teto Madagasikara tamin'ny taona 70 sy tamin'ny taona 80 tany. Taty amin'ny tapatapaky ny taona 80 ianao Andriamatoa Jean Razafindambo dia niala teto Madagasikara noho ny antony samihafa izay mety mino fa ho resantsika eo rehefa avy eo. Niala teto Madagasikara ianao tamin'ny taona 2020 ary nioro-ponenana tany Kanada rehefa avy niaina sesy tany taona vitsivitsy tany Afrika tany. Avy eo moa ianao izany niasa ho an'ny fanjakana kanadiana ary tamin'ny fotoana nonenanao sy niasanao tany Kanada tany no nanoratanao taratasy maromaro, taratasy ho an'ny mpamaky navoaka tamin'ny gazety teto Madagasikara. Anisan'ny namoaka ny ankamaroan'ireny taratasy nalefanao ireny ny gazety L'Express de Madagasikara. Faly mampafantatra anao amin'ny mpamaky ny gazety L'Express de Madagasikara. Dia amin'izao fotoana izao ireo taratasin'ny mpamaky nalefanao ireo natambatra ho boky anankiray nomenao ny lohateny hoe lettre à mon pays. Raha ho adikantsika amin'ny teny malagasy izay hoe lettre à mon pays izay inona no andikantsika azy? Taratasy ho an'ny tandrazako sa taratasy ho an'ny fireneko? Raha ho aloha izy dia hoe taratasy ho an'ny fireneko. Le tanindrazana manko amin'ny fijeriko azy manokana izany ohatrany hoe zavatra bitika le ry ambany vohitra ery, fa le fireneko izany dia mahafaritra ny Madagasikara ray manontolo. Dia izay nahatonga anao nanao an'ilay izy taratasy ho an'ny fireneko. Raha tsy diso mizaka ny zom-pirenena kanadiana ihany koa Andriamatoa Jean Razafindambo rehefa avy niasa taona maromaro ho an'ny fanjakana kanadiana. Amin'izao fotoana izao Andriamatoa Jean Razafindambo mahatsiaro kokoa olom-pirenena malagasy sa olom-pirenena kanadiana? Raha izaho manokana aloha no raha hoe ny hevitro manokana izany dia hoe olom-pirenena izao tontolo izao any raha amin'izao taorana misy an'izao izany izany akory tsy mamafa ny mahamalagasy an, izany tsy mamafa ny zavatra nolalovako tany Kanada. Dia efa fifangarony izay rehetrarehetra izay izany an i Jean Razafindambo amin'izao fotoana iresantsika izao, sady malagasy no kanadiana no olom-pirenena izao tontolo izao. Eo amin'izay le hoe sady malagasy no kanadiana izay an, inona nahatonga an'Andriamatoa Jean Razafindambo hoe rehefa nanoratra dia nanoratra ho an'ny fireneko i Andriamatoa Jean Razafindambo, rehefa nanoratra dia nanoratra ho an'ny Madagasikara satria ny ankamaroany ny taratasy nosoratan' Andriamatoa Jean Razafindambo ao anatin'ilay fikambanana taratasy maromaro an dia ho an'ny Madagasikara, mikasika amin'ny Madagasikara. Inona nahatonga an'izay hoe ho an'ny Madagasikara ilay firenena nanoratana fa tsy ho an'ny Kanada na ho an'izao tontolo izao? Raha ny tena marina izany dia hoe izaho niasa 25 taona ho an'ny fanjakana kanadiana izany, ho an'ny firenena kanadiana, dia nieritreritra hoe angamba efa vitako ny adidy amin'ny maha-olom-pirenena kanadiana ahako an tamin'ilay niasako 25 taona ho an'ny fanjakana kanadiana. Dia izaho koa moa tsy nitsahatra satria sarotra be nge izany hoe anadino izy ny tena izany, angambany tsy misy olona mahavita an'izany eto amin'izao tontolo izao. Dia nieritreritra hoe efa tao anatin'ny eritreritra tao foana ilay izy hoe tokony
mpijery bebe kokoa ny Madagasikara amin'izay zany hoe tsy nitsahatra nitazana ny Madagasikara moa fa le hoe nanao zavatra ho an'ny Madagasikara hoe nanoratra ho an'ny Madagasikara taty aorianany alana teto Madagasikara zany a dia nanomboka teo amin'ny taona asa angamba izay na sivy amby sivifolo sivinjato sy arivo a zany a no nanomboka tena nanoratra ho an'ny momba ny Madagasikara de teo amin'ny taona roa arivo teo a no nanomboka nandefa nyireny le taratasin'ny mpamaky a ho an'ny gazety l'express teo Madagasikara zay isaorana be dehibe ny gazety l'express teo Madagasikara moa ny famoahana ny ankamaroany ireny le taratasy nosoratako ireny tsy nisy nanombinana na de hoe nisy nanombinana na tsy de hoe nanombinana be loatra de zay zany le izy hoe tamiko zany hoe tonga le fotoana zany a hoe nananako fotoana bebe koa zany a nafahana nitazana sy nanoratra mikasika ny Madagasikara de zavatra tsotra be ohatra izay le izy fa tsy de hoe nisy fahasarotany hoe manahoana akory rehefa nanoratra nyireny taratasy ireny ho an'ny Madagasikara mikasika amin'ny Madagasikara ianao ny eritreritrao ve karazany ohatrany hoe manome lesona ihany sa hoe mpitazany ety ivelany dia mahita ny zava-mitranga ao dia manome lesona ho an'ny Malagasy sa asa mety hoe mahatsiaro manana didy ho an'le hoe manome lesona angambany a tsy dia fombako loatra le hoe manome lesona n'iza n'iza fa le hoe mizara zay zavatra sy zay vokatry le fitazanana ny sasany moa milaza hoe nandinika ny Madagasikara fa angambany mandainga raha milaza hoe tena nandinika ny Madagasikara fa nitazana tamin'ny fotoanandro ny nanaovana gazety eto Madagasikara angambany mety hoe nandinika ny Madagasikara sy nitazana akaiky ny Madagasikara fa ny taty aoriana ny alana teto Madagasikara sy nipetrahana tany Kanada zany a dia anisan'ireo le mpitazan-davitra zany ny tena mpitazan-davitra tsy hoe mpitazan-davitra fotsiny koa moa raha ny tenako manokana zany a fa hoe nisy le fotoana nafahana nakabahana sy nijery zany a na ny lalana nylalovany tena manokana na ny fiainana teto Madagasikara amin'ny ankapobeny dia nisy an'izay fakanabahana zay dia ohatra ny famantaranandro taloha moa dia fahanana dia mandeha de tonga le fanomezana an'le ora marina de teo a zany a no nampakevitra hoe nanoratra fa le hoe manome lesona angamba aloha tsy de zay loatra fa hoe nizara zay etaetam-po mony a zany tena marina zany reny le taratasy nalefako ho an'ny gazety l'express de Madagasikara reny karazany tora-po mihitsy a zany tena marina zay ny heveriko hoe ho a manokana le izy dia ohatrany hoe fanafody nentiko ataontsika hoe nanalanao ny alahelo rehetra zay mety tany amponao tany ve mikasika an'le firenena ngambany tsy le firenena no ananako alahelo fa ny zavatra lalovana zany a sy nitrangan-javatra zany a zay natonga ny tenako hoe niala teto Madagasikara reny angambany mety hoe nananako alahelo tamin'izany fa za moa tsy dia olona mpitazona alahelo na amin'iza na amin'iza fiainana mandalo ty ve moa olaniana amin'ny alahelo amin'itsy na iroa fa ho a zany le izy ohatrany hoe tonga le fotoana hoe nitazamako lalina dia lalina tao anatiko tao zany hoe misy zavatra ohatran'izao ny lalovako ary ny tenako moa zany tsy hoe nandehandeha fotsiny zany talohany ny alana teto Madagasikara fa isan'ny olona ny karenjy be mihitsy a teto Madagasikara zany a fort dauphin sy ny atsimo atsinanany Madagasikara iny ihany any tsy hitako a ny faritanyny Mazanga moa dia antaonany maro aho zany a nandeha avy any atsimo ka nakany avaratra na avy any atsinanana ka nakany andrefa ny faritanyny Mazanga zany dia isan'ny olona ny karenjy be teny a zany nakasary nandray feo nyresaka tamin'ny olona dia izany rehetrehetra zany a no ohatrany hoe nitamberina tatosaiko zany ozy a hoe ohatrany tsy dia mety loatra tamiko zany le hoe hitazona an'izay fa nisy zavatra tonga moa zany tao anatin'ny eritreritro tao hoe vokatry le fitazamana daholo zany moa dia
de izay zany no ohatrany hoe nipolo loatra avy eo anaty kaola izy a dia tsy azoko notoaina za koa moa tsy te anakana n'le aingam-pana tonga zany a sy le etaentam-po sy le torapo hoe tonga zany hoe ampifitazanana hoe mamaky gazety ianao indrindra moa ahatreo amin'ny taona 5 sy 7 sy 7 zany a efa nisy ny antendry lavitra internet ozy tsika dia tenako isaky isany nandray anjara voalohany a tamin'ny forum noforonin'ny malagasy ny diaspora moa zany a dia ilay forum voalohany malagasy a nitondra ny lohateny hoe FBRA moa izy tamin'izany dia izaho no isan'ny olona nanentana ny forum io a nampahalala ny forum io a dia nanoratra be dehibe tokoa tamin'izany ary ndraindray rehefa mijery an'ireny'la tahiry tsoratra tamin'ny andron'ny forum FBRA ireny a dia ndraindray raha tsy tadidiko tsony hoe tamin'ny fotoana nanahoana ary tamin'ny hoe inona ny tao anatin'ny saiko a tamin'ny fotoana nanoratako an'ireny farany zavatra nysoratako momba ny Madagasikara zany santionany n'la 300 pages vita boky iny fa raha ohatra angamba ka hoe atambatra ny zavatra voasoratro mikasika an'i Madagasikara nanomboka atrany amin'ny taona 5 sy 7 arivo a angamba ny misy atao hoe 5 arivo pages eo miresaka an'la forum diaspora ianao a miresaka ny boky ny 5 arivo pages a sansisa ny fahatsapanao azy ve hoe nisy akony ihany a tany amin'izay olona tokony ny antefany ireny taratasy resaka natao any amin'ny forum taratasy nosoratana mpamaky ireny enao ve hoe nisy akony ihany sa nisy akony loha izy satria be dehibe ny olona zany a marobe ny olona zay mbola tsy niona ny vantana tamiko malala olona zao a mihoatra ny 200 ohatra zany a efa ny fanoratra tamiko zany a teo amin'ny ity le hoe antendry lavitra internet i na tamin'ny forum matatsy na taroa malagasy nipetraka nyvelany na mipetraka eto Madagasikara zany a malala olona mihoatra ny 200 ako zay mifanoratra amiko isan-kerinandro isan-tapabolana isam-bolana fa mbola tsy niona mivantana zay avy eto Madagasikara ve zay olona 200 zay sa samy samy ny sasany any Eropa ny sasany any Amerika du Nord ny sasany eto Madagasikara ny sasany any Chine ny sasany any Japon ny sasany any Australie ny sasany any Afrika Atsimo dia le hoe vokany zany a dia hoe nisy finamanana raha azo lazaina ohatran'izay zany ohatra hoe nisy namana zany a finamanana teraka teo amin'io lay forum io nanjaran'ny fakalala zany a izahayreo zany a na dia tsy mbola nyfanatry tafara zany ny sasany moa zany a tamin'ny heritaona zao vao nanomboka hoe nyfanena tamin'ny sasany tany Paris nyfanena tamin'ny sasany tany Marseille ohatra nyfanena tamin'ny sasany tany Italia dia nefa ny olona efa 20 taona teo a no ny fanoratanay ny fanankalozana hevitra dia angambany tsy dia za tsy mieritreritra hoe very anjavony zany la zavatra fa hoe na le hoe mampinamana teraka teo amin'izay fifanankalozan'izay fotsiny ara dia fa zavatra sarobidy zay amiko zay izy amin'la hoe mpinamana la fifandraisan'ny olona samy olona fa teo amin'la firenena satria ianareo raha nanoratra zao Andriamatoa Jean Razafindamba ohatra navoakan'la Express de Madagasikara izany hoe novakin'ny tondra sy mpitantana eto Madagasikara novakin'ny malagasy monina eto Madagasikara rehefa misy ihany koa ny resaka sy ny serasera ifanaovana amin'ny internet any a mazava ho azy fa misy malagasy a mamaky a sy mijery azy ireny ataoko ny anontaniako hoe nanana eritreritra ary ve Andriamatoa Jean Razafindamba tamin'ireny fotoana ireny hoe anova zavatra eto Madagasikara sa manoratra fotsiny dia mamoaka ny alahelo dia manao torapo dia samy vita angamba le hoe anova zavatra eto Madagasikara angambany a ohatrany hoe amiko manoka aloha beambo ary raha miteny an'izay za tsy miambo hoe afaka ny anova ny Madagasikara kanefa raha ohatra hoe ny zavatra voasoratra zany ohatra hoe omeko ohatra ray zao a ny hoe nisy fotoana zany a ny adina hevitra
tamina olona maromaro zany a malagasy manerana izao tolo izao momba ny hoe accès universel amin'ny fitsaboana amin'ny ara-pahasalamana zany. De nandeha teo ny ady hevitra zany a za raha teo moa niasa tamin'ny ministeran'ny fahasalamana ny fitondrana federaly tany Canada, de nandeha ny ady hevitra zany tondra ny hoe ary za mahatsiaro zany a tamin'ny fotoanandro ny mbola na zaza teto Madagasikara zany a rehefa mararika mandeha any amin'ny hôpitaly a mbola tsy nahita tamin'izany fotoana zany hoe nandoa vola tatsy amin'ny hôpitaly tatsy na tatsy amin'ny hôpitaly taroana nandeha tery amin'ny institut d'hygiène sociale le tsy Analakely zany a mbola tsy nahita hoe nandoa vola ny fa maimaipona ny fitsaboana teto Madagasikara zany tamin'izany fotoana zany. De tantara moa mandeha de lasa hoe mandoa vola ny fitsaboana eto Madagasikara fa tsy maimaipona intsony. De le ady hevitra zany le hoe tokony ho maimaim-poana ve ny fitsaboana zany a eto Madagasikara, de za isan'ny niarony hoe tokony ho maimaim-poana zany adidiny ny mpitazona ny fitondrana adidin'ilay fitondrana zany a amin'ny olona entina zany a zay le hoe fitsaboana maimaim-poana zay. De za moa gaga namaky le lalam-panorenana tamin'ny folo sy roa arivo zany de mazava tsara ao anatin'le lalam-panorenana zany fa hoe misy any amin'ny préambule n'le constitution zao a milaza fa adidin'ny fanjakana adidin'ny fitondrana ny manome fitsaboana maimaim-poana ho an'ny na zavatra ohatran'izay zany le ao anatin'le préambule fa tsy tadidiko tsara moa le izy. De rehefa mijery an'le izy ny tena zany de tsy hoe miambo hoe ny tena ny navitan'izany fa le ady hevitra efa niainga roapolo dimy ambe folo folo taona taoriana ny trangany le lalam-panorenana tamin'ny folo sy roa arivo zany a ny tonga eo amin'ny ka iny tsy an'olon-drery iny fa fitambaran'ny hevitra maro a no avy amin'n'olo maro zany na tonga an'le izy teo amin'izay tanjony zay. De asa moa natao hoe tanjona tsara zay na tanjona ratsy fa atsapana zany ny olona ohatra zany natsapa hoe ary mba misy miaino ihany ange zany le zavatra voalaza sy ny fanakalozana teny amin'ireny le forum nanomboka teo amin'ny dimy amby sivy folo sivinjato sy arivo ireny. Ianareo ve raha mieritreritra hoe olom-pirenena malagasy a na tsy monina eto Madagasikara ary a fa any ivelany ihany mahatsiaro hoe manana didy a amin'ny ohatra hoe raisiko amin'izay hoe amin'ny fandraisana anjara amin'ny ady hevitra misy eto Madagasikara, dia akoatr'izay adidy hoe fandraisana anjara amin'ny ady hevitra zay a inona ohatra ny eritreretinao a sy ireo le namanao monina any ivelan'ny Madagasikara hoe mety ho adidy ihany koa azonareo hoentina ho an'le firenena? Izahay diaspora monina ny avelany any ange de samy manana ny adidy manandraikitra sahanay zany na ary amin'ny lafiny be dia be zany satria izahay ny miady hevitra ao amin'n'la forum ao nge samy manana ny zotram-piainana noraisiny samy manana ny traikefany indrindra moa fa ny efa zokinzokiny ohatranay zany. De moa iza manokana moa zany za tsy afaka ny ambo mihitsy aho hoe i genre Zafindambo a no sary mahomby indrindra ahafahana mitaratra sy mijery a ny olona any amin'ny diaspora any mandagny raha miteny an'izay a ary raha ohatra ry ka manao an'izay a tokony hisy anitsy mihitsy hoe tsy tokony ho zainy izy. Sary iray ny tenako zany a ao anatin'ny ny diaspora fa le diaspora any Madagasikara nge efa olona be dia be raha any aminay any Canada fotsiny zao mijare efa na any Montréal any efa misy malagasy asa angambany atao hoe dimy arivo de sarotra ihany ny ilaza hoe misy sary anankiray efa mivaingana zany a
ary azo asehon'ny olona hoe io a le sary azo hitazamana ny diaspora any ivelany any za moa zany tsy de zay zany le izy hoe hoe ohatra ny eto Madagasikara any le izy hoe fitambaran'ny olona marobe miara-miaina amina safidy zay natao zany le hipetraka any ivelany fa ny hoe ny fananana didy am'le firenena aloha samy manana didy am'le firenena daholo ny tsirairay zany a na iza na iza moa zay na izy efa tonga hita toerana zao ianao fa tsy amin'ny alalana forum amin'ny atendrilavitra internet na amin'ny alalana taratasy alefa ho amin'ny mpamaky ny gazety l'express de madagasikara intsony ho avy ianao zao mandalo eto an-tanindrazana hitondra an'izay anjara briky anjara didinao amin'ny firenena zay ve andalo fotsiny ihany iresadresaka amin'ny olona ve sa ny tenako manokana aloha zany hoe zahay mivady mihitsy aranga moa zany satria tsy raha miresaka an'izay lafiny zay a de tsy ny tenako rery no ao anatiny zany fa izahay mivady mihitsy hoe izahay mivady amin'izao fotoana zao zany a efa misotro ronono de nanapa-kevitra zay hoe hiverina honina eto Madagasikara zany ary zay ko moa zany tsy hoe tsy misy hoe nanary ny fifandraisana tamin'ny na ny fianakaviana na ny namana akaiky ny fo zany fa tsy nitsahatra ny fandray tamin'ny olona zany na ny havana na ny namana de ohatrany hoe handray anjara amin'izay tandrifiny tena moa fa sarotra ihany koa le hoe iambo hoe afaka hitondra za moa de isan'ny teny foana hoe za tsy manana vahaolana fahagagana mikasika ny Madagasikara ary raha miteny an'izay de mandainga fa ny fikambanany hevitra sy ny fandravonana nyireny le hevitra ra mivoitra na any amin'ny forum na eto Madagasikara na za rehefa mandeha taxi zao a eto de miresaka amin'irenyla mpamily fiarakaretsaka ireny a de variana mihitsy fa misy hevitra lasa lavitra mihitsy ny atsipiny ireny le mpitondra fiarakaretsaka ireny de za moa nieritreritra hoe sola mba misy fomba ahafahana mitrandraka an'izay le etaetan'ny olona zay satria za moa mandalo fotsiny zao fa hiverina hipetraka eto Madagasikara zany manomboka ny volana septambra de efa manana vinavina ny arahana ny fanankalozina tamin'ny namana teto zany hoe anangana zavatra anankiray zay moa sarotra amiko no mbola anome ny antsipiriny amin'izay sorotrasa hoe no heverinay hoe ho atao zay fa andray anjara arak'izay takatry ny saina amin'ny fiara ary irotsaka ao anatin'ny fiarahamonina fa tsy hialangalana hoe zay avany avelany fa tiako iverenana kely le fanontaniako tao mikasika anareo le hoe fandraisana ho anjara tamin'ny ataoko hoe tamin'ny fizarana ny etaetam-poninao teto Madagasikara sy ny sisa hoe raha raisintsika ireny ho adidy ho an'la tandrazana hoe mandray anjara amin'ny atyhevitra misy eto Madagasikara ankoatr'izay re inona no mety hoe adidy a mety afaka taon'ny malagasy monina ny ivelany any ankoatra ny hevitra satria ny resaka mandeha zao eto Madagasikara de hoe raha vo resaka diaspora de oaoaoa any amin'ny internet any fotsiny blablabla any amin'ny internet a fa tsy hita zay tena hoe adidy mivaingana ataony ho an'ny Madagasikara nefa mitaky zoa andatsabato rehefa misy ny fifidianana eto Madagasikara mitaky farany teo ary moa efa mandeha ny resaka hoe mitaky ny ametrahana izany ministeran'ny diaspora zany a sy ny sisa sy ny sisa de rehefa miresaka indray ny eto Madagasikara de hoe oaoaoa amin'ny internet ve no heveranareo a fa ahafahanareo mitaky izoa mitovy aminay a monina eto Madagasikara manao ny adidy rehetra ho an'ny fanjakana malagasy a ho an'ny mpiaramonina sy ny mpiray tandrazana aminay le izy angambany a raha hoe raisina hoe oaoaoa le eo amin'la internet angambany a
tsy de itovy efatra amin'izay ahako satria araka ny lazaiko teo izy izy aho hoe izaho isan'ny olona mino hoe tsy misy olana ho voavaha raha tsy mifanakalo ny hevitra raha tsy miresaka ny olona ny hevitra ny miady fa ny olombelona miavana de le hoe fandraisana anjara mivantana angambany no ohatrany hoe manitikitika ny sain'ny olona mipetraka eto Madagasikara hoe inona marina tokoa raha moa ny fandraisana anjara mivantana ataony ireo le gasy mipetraka any ivelan'ireo fa za mahafantatra fa jereo fotsiny angeny hoe ny fitombo ny isan'ny ny fandefa ny orinasa mandefa vola mankatia Madagasikara manokana aloha zany any Canada zao misy orinasa ny foronina malagasy tsy manao izy a afa-tsy ny mandefa ny vola ny malagasy ny diaspora mipetraka any Amérique du Nord mankatia Madagasikara ary io orinasa matianina mampiasa olona maromaro ka dikan'izay amiko de hoe matoa misy orinasa mijoro hoe mandefa vola tia Madagasikara fotsiny amin'ny fomba ara-dalàna moa zany fa tsy hoe amin'ny fomba tsy ara-dalàna mankatia Madagasikara de mitombo zany ny vola alefa ny malagasy ny diaspora any Amerika varatra mankatia Madagasikara toraka zany koa ny any Frantsa zany raha ohatra tsy hijera fa tsy Paris zao tsika ohatra angambany efa misy tondrozotra ray na roa mandefa vola tia Madagasikara tsy hifandraisany amin'ny hoe reny le orinasa goavana any ivelany ireny fa hoe tantanany malagasy zato isan-jato dia mandefa vola tia Madagasikara fotsiny a no antony raharahany zany de amiko izay midika hoe misy vola mitombo tsy mitsahatra zany ny vola alefa ny diaspora mankatia Madagasikara fandraisana anjara zay amiko angambana zay tsy zavatra kely sy bitika na de hoe ny fanindriana moa de hoe ny afaka ny andefa arak'izay betsaka fa io moa samy miankina amin'ny fahefahametsiky ny tsirairay zany fa ny fitombony reny le orinasa reny amiko zany de midika hoe tsy manao blabla fotsiny ny diaspora ny Madagasikara raha tsy hijery afa-tsy ny ao Paris sy ny any Canada zay fantatro akaiky moa zany a de hoe oui marina fa miresaka betsaka eo amin'ny antendry lavitra sy ny internet zany a le malagasy ny diaspora fa angamba kosany a tsy mijanona amin'izay le resaka izay fotsiny fa mahalala olona be dia be a mahalala dokotera anankiray a zao any Montpellier any izy angambany zao a satria izy dokotera de raha ny fahalalako azy a efa manao trano izy eto Madagasikara ary misy orinasa najorony mihitsy zany manao an'le trano eto Madagasikara izy any Montpellier izy no namatsy volany io le orinasa manangana trano io ary raha ny fahalalako azy efa navita trano maromaro ihany izy eny lafy eny ka le hoe fandraisana anjara angambany hoe ny zavatra tokony neveriko angambany hoe ary zahay any Canada moa de efa misy zany a fikambanana vaovao zany zay vao najoro zany a asa moa izay na tamin'ny volana février teo na volana marsa zany no nijoro le izy hoe malagasy ny diaspora any Canada de be dia be moa ny tanjony io le fikambanana io zany a anisan'izany zany ny hoe fampifanatonana ny hery eto Madagasikara sy ny hery an'ireo le malagasy ny diaspora any Canada reo a mba hivadika ho zavatra mivaingana zany a fa tsy ho lasa hoe blabla araky ny voalaza teo moa zany de fa misy fanamariana anankiray zany mba tiako atao zany ny hoe ohatra angamba le izy hoe raha misy frantsay ve mipetraka any ivelan'ny frantsa mandritra ny taona maro ary tsy mandalo any frantsa matetika satria noho ny asa mandraraha sy ny adidy aman'andraikitra na eo amin'ny fianakaviana na eo amin'ny asa mandraraha raha misy frantsay ve mipetraka aty ivelany aty hoe mandritra ny telopolo taona
ary tsy miverina raha tsy tsindraindray any France. Sarotra be ny ino hoe isy olona any France eritreritra hoe efa frantsay latsaka fefana izy na hoe frantsay atsasany fotsiny izy sisa fa mbola mitazona ny zo ma frantsay azy izy na dia mitazona na hoe fa manana ny citoyenneté ny firenena hafa ary izy a mbola mijanona ho frantsay zato isanjato ko nahoana moa ny antsika malagasy a no ny malagasy ny diaspora no misy mitady anao hoe nareo malagasy latsaka fefany na nareo malagasy atsasany fotsiny sisa fa dia angambany zay hoe zay moa tsisy hoe fandrafiana amin'inona fa dia hoe mila fifanakalozana mila fifaneraserana mila fifanakalozan-kevitra zany a mba hahafahany malagasy eto madagasikara zany manazava ny heviny koa moa zany hoe ka nareo any ange tsy zao hoe dia izahay avy any amin'ny diaspora koa mba hiteny hoe zao dia hoe aiza no hifanatonan'ireo le hery anakoroireo satria amiko zany hoe tsy ny fifanalavitan'ireo no tadiavina fa ny fifanatonan'ireo a mba hiteraka zavatra asoan'le firenena iombonana andriamatoa jean razafindamiko hoe mitovy hevitra sy mizara ny hevitra ireo malagasy sasany ny akamaroany malagasy monina ny ivelany a ny amin'ny tokony hahafahan'ny diaspora malagasy mandray anjara amin'ny fifidianana rehetra misy eto madagasikara izay takina tao vao aingana nandalo tany ampitan-dramasina tany ny filohan'ny repoblika ny aona tamin'ireo diaspora na tany belgika na tany frantsa na tany états-unis a dia anisan'ny fangatahana tamin'ireny no hoe ahafahana izy ireo a mandray anjara amin'ny fifidianana le izy manko hoe raha ohatra araka hoe avela hialangalana le malagasy ny diaspora na hoe hodiny tsy hita zany izy hoe hodiny mipetraka eto madagasikara tsy hita zany tsy hoe ny malagasy rehetra moa zany fa hoe hodinyreo manana andraikitra eto madagasikara tsy hita zany fisinyreo le malagasy ny diaspora reo a dia angamban'izay tsy tondra nininina na ho an'ny olona manao an'izay a na ho an'la firenena fa ny hoe raha ohatra tokoa moa ve tsy efa fanomezana andraikitra nreo le malagasy ny diaspora reo a ny famelana azy ifidy satria amin'izay fotoana izay izy a hahatsiaro tena hoe anaraka bebe koa ny zava-misy eto madagasikara anaraka akaiky mihitsy azy zany satria zay mihitsy mifantaniko hoe mety manana fijery akaiky hahafahany tena misafidy mihitsy ny izay tantana ny madagasikara ve ireo ny diaspora raha any amin'ny tany lavitra any misy azy zay aloha angambany samy manana ny fomba fijeriny amin'izay za koa moa za raha teo moa zany a fa raha ny tenako zao ohatra nanoratra an'la boky a dia mitady ihany zany amin'ny namana hoe mipetraka eto madagasikara hoe mba homeo tsikera mba homeo hodomberina hoe moa ve mifanalavitra tokoa amin'ny zava-misy eto madagasikara ny zavatra voasoratro za koa moa tsy manoratra mikasika ny hoe zavatra nitranga androany fa mandefa eritreritra amin'la zavatra nitranga androany a dia mametraka an'izay a mijery ny rampitso na ny rafaka pitso na no avy zany dia hoe za raha teo manana an'le afaka makabahana mieritreritra mikasika n'inyla tranga iny ko nahoana moa ny tsy ho ampiasaiko zay le zava-misy zay dia raha ny tenako mahavita an'izay a tokony havita an'izay daholo ny malagasy ny diaspora hoe anaraka akaiky ny zava-misy ny gazety moa zao efa hita azo vakina za mamaky ny gazety l'express isan'andro en ligne dia tsy anareo amin'ny mpanao gazetyn' l'express indray no ilaza hoe ny zavatra avoakanay any amin'ny antendry lavitra any ange ka zavatra mifanalavitra amin'ny zava-misy eto madagasikara izay ohatra ny resaka eo amin'ny fifidianana fa misy ihany koa zao ny resaka ny amin'ny hoe ananganana rafitra anankiray mihitsy ny amin'ny fitantanana ny raharaha
mahakasika ny diaspora rehetra. Mitombona ve izay fangatahana izay sa hoe rehefa misy aloha ny fafahana ireto le avy amin'ny diaspora reto mifidy dia efa zava-dehibe? Sa hoe ilaina mihitsy ny rafitra? Ny teny ianao teo hoe misy ny fifanatonana tokony atao, ilaina ve izay rafitra izay? Dia mety ho tatakiny ahoana ny mety ho endrany raha toa ka misy? Raha ny fijeriko olona izy indray izany aloha dia hoe amin'izao toerana misy an'la firenena amin'izao fotoana izao, izay eno hoe tseroa hoe tsy manam-bola ny firenena, sahirana ny firenena, dia ohatra ny mieritreritra ihany ny tenako hoe angamba ny lasa loha aloha izany hoe ministera ny diaspora zany. Fa kosa eo ireo maso voan'ny Madagasikara isan-karazany any Madagasikara, angamba ny hoe ny fomba fifandraisan'ny maso voan'ny Madagasikara amin'ireo le diaspora reo no azo atsaraina, azo atevenina mba ahafahan'ny Malagasy ny diaspora zany a manantona moramora kokoa ireo maso ivo any ivelany ireo. Satria raha amin'izao fotoana izao no eritreretiko izany hoe raha izao no hoe anangana an'izany hoe ministeran'ny diaspora zany, mety ny olona eto Madagasikara iteny hoe tsy vitany hoe anao blabla indray nareo fa mbola andaniana vola nanganana ministera zay ngamba ny mety anahirana be. Ary mety hoe azo eritreretina ve ary no mety hoe ametrahana karazana solombavam-bahoaka ho an'ireo Malagasy monina any ivelany, tahaka ny hoe ho an'ny frantsay zao misy ny hoe représentant des français de l'étranger? Mety ho azo eritreretina ve izay? Misy fitakinan'izay ve enao avy any amin'ireo le diaspora reo hoe mba ahafahan'le feon'ny diaspora ho eno mihitsy a, fa tsy vitany hoe resaka tao any amin'ny noresahanao teo hoe ianareo efa 20 taona lasa izay 50 taona lasa no nyresaka mikasika ny hoe maimaipoana ny fahasalamana aty aoriana, nefa vao mety misy akony kely le izy. Ka izay tsy tokony atao hoe akivy zay, efa raha hoe ny raha ohatra manko hoe ny diaspora mieritreritra hoe androany izy no miteny hoe mitady an'izao dia rapitso dia rapitso dia efa azo valiny amin'izay le fitakiana izay a, izay ngamba ny mety anahirana ihany la fifandraisana na eo amin'nyle firenena sy le Malagasy ny diaspora any diaspora zany. Fa raha ny fomba fijeriko azy manokana dia hoe azo atao tsara ny manomboka dinika fifanankaloza-kevitra, ijerena ny hoe inona marina no rafitra ahafahan'le firenena sy ny Malagasy ny diaspora mifanantona bebe kokoa sy mifanome hevitra zany a amin'izay zavatra mahasoa. Fa ny hoe anapa-kevitra hoe dian'izao za manokana aloha angamba tsy mieritreritra hoe hevitra tsara zay, satria eraha malala ihany ny zava-misy eto amin'n'ity le tanindrazana iombonantsika ity, ty le firenena iombonantsika ity a, dia mety tsy azahoana fifandraisana tsara zay, fa mety hoe ho lasa ampifanalavitra indray ara zany, satria hoe mety hisy eritreritra hoe ary tena lafo be nge zany no mikarakara ny reto le zareo any amin'ny Malagasy ny diaspora reto, marina fa hoe manampy an'le firenena le Malagasy ny diaspora. Fa mila fieverana ny zavatra rehetra, mila fifanantonana, mila fifanakalozana, dia avy amin'izay fifanakalozana izay rehefa izay ve moa ny tapaky ny be sy maro na ny any velany na ny atao toerana hoe ilaina ny fananan'ny diaspora solotena ao anatiny io le antenne miera-pirenena io, inona moa ny olana amin'izay teny rano zay. Iferenako kely le hoe rafitra fifanankaloza-kevitra eo amin'ny fanjakana sy ny diaspora zay, tsy efa mipetraka tsara ve zay amin'ny alalan'ny fametrahana an'ireny maso ivoan'ny fanjakana any amin'ny firenena toy ny any Kanada, ny any Frantsa, ny any Belgika sy ny sisa ireny? Za aloha tsy mahita hoe ny ahy manokana moa zany, za tsy miteny amin'ny anaran'ny diaspora ny Madagasikara, fa miteny amin'ny anarako manokana na dia manana andraikitra ao an'le fikambanana vaovao vao nijoro any Kanada aza ny tenako zany, satria ny tenako no deuxième vice-président le association any Kanada.
fa tsy miteny amin'ny anaran'ny diaspora mihitsy ako izany fa miteny amin'ny anarako manokana. Dia ny tenako manokana zany a, zaho tsy manana olana zany eo amin'ny fifandraisana amiko sy ny ao amin'ny masoivo, satria zaho mifandray tsara amin'ny masoivoan'ny Madagasikara. Na amin'ny lafininona moa zany io, na amin'ny lafininona. Eny, fa tsy efa misy ve zay sehatra fifanakarosan-kevitra zay eo amin'ny Malagasy monina ny velany sy ny fanjakana Malagasy amin'ny alalan'ny Ranomasimbe ireny? Raha amin'ny anay any any a Kanada aloha dia efa misy zay. Zaho tsy afaka hiteniny amin'ny toroka hafa zany satria tsy monina any a, dia tsy mahalala ny fomba fifanakalozan'ny Malagasy any sy ny masovo any atorana, fa mahita foana hoe rehefa ohatra zao hoe rehefa manao an'ireny le fety ireny to misy foana hoe patronage ny masovoa atsy na masovoa roa, dia angamba noho zay fa ny anay any Kanada no tena fantatra fa ny any aka fa tsy dia afaka miteny loatra. Mipika dirana kely eo amin'ilay hoe fandraisana anjara amin'ny maha-olom-pirenena anareo a izay monina ny velany ihany, tsy ohatra ny maharatsy endrika kely an'ilay fandraisana anjara amina fifidianana na amina fanapaha-kevitra ve ilay sady fizakana ny zom-pirenena amin'ilay fivahinianana amin'ny tanin'olona sy ilay la zom-pirenena Malagasy? Tsy sanatria hoe Malagasy latsaka ve fa ny fa hoe eo ilay hoe mizaka zom-pirenena vahiny tsy lasa hoe hiaro ny tombontsoan'ny firenena hafa reto Malagasy manana an'izay zom-pirenena vahiny reto izay? Io angamba miankina amin'ilay olona fa sarotra ny anao safo be mantsiny. Fa zaho mahalala olona tenako manokana zany hoe zaho mizaka ny zom-pirenena kanadianina, zany akory tsy manahaka anahy mihitsy hoe tsy mampihena ninninona ato amiko zany amin'ny mahamalagasy a, vao mainka ary zay a manamafy ny mahamalagasy a, satria ny anay any Kanada koa moa zany a hoe ny tenako manokana zany a efa mifanerasera amina olona hafa fiaviana avy amina firenena maro, dia fifampikasohana amin'ireny olona ireny a tsy hoe mampihena ny mahamalagasy a fa mampitombo azy, manamafy. Ny tena zany mampiseho azy foana hoe zaho nge malagasy, zaho nge kanadianina avy any Madagasikara, ary zao ny sotoavina tandrovako, zao ny fomba fijeriko ny fiainana, zao ny fomba fijeriko ny politika ohatra, fa tsy hoe zay le fananako an'le zom-pirenena kanadianina, zay le fananako an'le zom-pirenena kanadianina aza no manamafy ny malagasy a, satria mamela hiteny zavatra zay indraindray ohatrany hoe tsy voaresaka sy voateny ao anatin'ny fiarahamonina malagasy. Fa tsy ampy ve hiasana sy hivelomana any an-tany lavitra any ilay fizakana zom-pirenena malagasy fa tsy maintsy mila n'ilay zom-pirenena vahiny hatrany vao afaka mivela sy miasa tsara? Zay aloha misy famarinana zay teninao zay hoe moramora kokoa. Ny tenako moa zany dia niasa tamin'ny fitondram-panjakana kanadianina nandritra ny 25 taona, dia rehefa mijery ny olona tafiditra miasa ao anatin'ny fitondram-panjakana kanadianina zany dia bebe kokoa ary maromaro mihitsy aza angamba ny olona mizaka ny zom-pirenena malagasy, ary ohatrany kanadianina tafiditra miasa ao, fa ohatrany sarotsarotra zany raha tsy manana an'izay le zom-pirenena kanadianina zay ianao no tafiditra ao anatin'ny any amin'ny orinasa tsy miankina angambany zay no tsy dia miteraka olana. Kanefa kosa ahoana moa no afahanao hoe hipetraka any Kanada sy asa raha hoe zom-pirenena malagasy fotsiny? Satria amin'izay fotoana izay ianao a ohatrany hoe vahiny, tsy manana alalana na ny miasa na ny fidy na ny zavatra ohatran'izay. Onoa nikasika an'izay ilay hoe zom-pirenena, olona mizaka ny zom-pirenena anankiroa izay, ny teny ianao teo hoe amin'ny hoe manana zom-pirenena kanadiana ianao a dia afaka misy zavatra tsy resahana eto Madagasikara nefa resahanao
satria ianao zany karazana ohatra hoe fiarovana nga raha izay no tenenako azy hoe ohatra hoe fiarovana ilay sous-pirenena kanadiana ny somary manitikitika kely ao fotsiny hoe izay izy raha resaka hoe miteny fa misy andray kosa nefa hoe mizaka an'ilay sous-pirenena anankiroa iny indrindraindrindra ilay ilay olona sady manana ny sous-pirenena malagasy izy no manana ny sous-pirenena kiray dia karazany ohatrany hoe manome alala anazy a anao zavatra mihoatra ny tsy mety hoe raha misy zavatra tsy dia nety loatra nataony teto Madagasikara dia karazana ohatrany hoe voarony la sous-pireneny anankiray foana izy raha isiko ohatra ny raisiko ohatra hoe misy malagasy a mizaka ny sous-pirenena frantsay a dia rehefa misy ny olana mitranga aminy eto Madagasikara dia avy hatrany a ny masoivony ilay firenena izakany soa anankiray a no karazany ohatrany hoe miaro tsy ataoko hoe miaro e fa manome mikarakara azy a tsy mitovy a tsy manana fikarakarana mitovy amin'izay ikarakarana ny malagasy a mitovy aminy ahoana indray izay la lafiny anankiray izay hoe mety ho izay la fiarovana izay koa ve mahatonga ny sasany eny na hoe raisiko hoe ianao ary hoe maka an'ilay sous-pirenena anankiray rehefa manana an'la rehefa hoe tonga eo la fotoana nahafahanao naka ny sous-pirenena iny mety ho izay koa ve ny a zany araka la voalazako talohan'la nanomboatsika an'ity la an'ity hoe la fandarana ity moa hoe iza tsy sary afaka hitarafana ny malagasy ny diaspora rehetra any ivelany ny natonga ny ala teto Madagasikara sy ny natonga tany Kanada zany a tsy mitovy amin'ny akamaroan ny olona amin'ny malagasy ny diaspora na ny any Kanada na ny any Etats-Unis na ny any Europe dia rehefa voateniko izay a de mijery an'le zava-misy ah zany a de mahatsapa hoe taiza tokoa moa nisiahako raha toa ka tsy nizaka an'la zom-pirenena mahamalagasy kanadiana zany ny tenako zany a tamin'ny fotoanandro hoe tena nilako an'izay noho ny antony maro samihafa zany a noho n'la nialako teto Madagasikara za tsy nanao rasy teto Madagasikara kanefany a tsy maintsy ny alokaloka satria le fahafahako zany tamin'izay fotoana izay a no tsy tiako very dia ny ahy moa zany safidy hoe lasa alohana dia mbola tsy fantatra hoe hoaiza ary a na hoaiza za nefa malagasy na tsapa zato isanjato ny mahamalagasy a miteny malagasy mahafehy ny teny malagasy na dia miteny frantsay koa aza sy miteny anglisy amin'izao fotoana izao dia ohatrany hoe za zany a malagasy foana na inona hitazamanao a na inona hitazamanao a dia malagasy foana fa mety misy ny hafa angambany hoe marina ihany na marina tokoa ny ahiahan'ny sasany zany eto Madagasikara hoe karzala reny ange efa malagasy latsaka fefany na malagasy atsasany sy ny toy zany fa io moa zany a sarotra ny hoe anao safo be mantsiny an'la malagasy ny diaspora satria la malagasy ny diaspora samy manana ny lalana ny diaviny la olombelona ao anatiny izay la famaritana hoe malagasy ny diaspora dia izay manko le hoe le teneniko tery am-boalohany hoe ohatrany hoe maika loatra zany a la ilazana fa hoe ananganana ministera ho an'ny diaspora ny fanontaniana mipetraka zany amiko zany dia hoe efa nisy ve fifampidiniana teo ny malagasy ny diaspora ary nanapahana hevitra fa hoe ilaina tokoa izay zavatra izay dia inona ireo tranga zany na seho na hevitra zany a nipetrakhevitra sy ny ohatran'izay a zay manamarina ny tsanganana zay la ministera ny diaspora zay satria raha ohatra manko hoe ho atao fotsiny amin'izao la izy satria zay ny tiana atao a dia angambany ohatrany hoe izay ara ny voamaika anome endrika ratsiny la malagasy ny diaspora hoe zareo koa tao mila voatsiary ary tsy hoe diso daholo akory ny fomba fijerin'ny olona n'la malagasy ny diaspora tsy hoe diso daholo koa ny zavatra ataony ny malagasy ny diaspora fa zay le hoe za manokana zany a mbola tsy nahita hoe fifanatonan'ireo hery anankiroa reo
fifampidinihana tamin'ireo era anankiroireo a anatsoahana zany le hoe inona marina raha moa manomboka eto ny fomba hifampifehezantsika makany amin'ny oavy izay le dinika tokony hitranga fa mbola tsy nitra raha ny hevitro manokana aloha zay le zay no fitazako azy te hiverina am'le fanontaniana teo mikasika an'le hoe mizaka sopirenena anankiroa vetivety a raha andriamatoa genre hazafindamby manokana ve raha misy ny ataoko hoe karazana amin'ny teny frantsay moa izy atao hoe conflit d'intérêt adina tombontsoa angamba raha zay no antikantsika azy malalaka amin'ny teny malagasy a amin'ireo firenena anankiroa samy izakanao sopirenenareo aiza ny mety hitongilana kokoa ny fonao ny angamba andeha ny avaliko am'izay de hoe eo ampivoany a raha misy zany hoe fifanolanana eo ny madagasikara sy canada de eo ampivoany no misy ahako a ary anelanelana hitondra ny hitarika hoany amin'ny fisiny maromaritra iraisana zany eo amin'ny canada sy madagasikara fa ny tenako tsy safidy hoe tsy hoe tsy maintsy zao na tsy maintsy zao a tsy fomba kokoa moa zay mory zay zao ho an'andriamatoa genre anzafindamby nefa ny raha hoana amin'ny mampitazana anao indray hoe mpitazana ny vaovao manaraka ny vaovao ihany na zany na tsy zany satria manaraka foana mandray foana ny vaovao tsy tapaka veto madagasikara raha ho an'andriamatoa genre anzafindamby ve mpitondra ny mpitondra eto madagasikara tokony raha sendran'izay satria maromaro ihany tsinona ny ataontsika hoe mpanao politika mpitantana fanjakana eto madagasikara manana andraikitra lehibe eny anivon'ny fanjakana eny a mizaka sopirenena anankiroa tokony anana zay tokony hitazona an'izay hoe sopirenena anankiroa zay ve raha ny fahitanao azy ny mpitondra sa hoe mila misafidy izy a rehefa tonga eo am'le fitondrana mila misafidy hoe satria rehefa tonga tsinona le fotoana hoe isy zay le adina tombontsoa zay a hipetraka foana le fanontaniana andriamatoa genre anzafindamby ny teny hoe hijanona eo afony fa raha ho anampitondra tsy maintsy misy foana ny miankina am'le andraikitra io ramatoa lova rabary zay indrindra ny anontaniko anao miankina am'le andraikitra io zany hoe ary rariny de rariny tokoa raha ohatra ka mitaky zany ny malagasy na ny malagasy ny diaspora na ny malagasy eto an-toerana zany hoe raha toa marina moa ka hoe le olona hitazona ny andraikitra lehibe indrindra eo amin'ny tany sy ny firenena nahoana moa zay le olona zay a no isabaka eo amin'ny eo amina firenena anankiroa satria sarotra de sarotra zay de zay nanaovako hoe miankina am'le andraikitra io raha ohatra ny tenako zao a zay olona hoe eo ampivoany no isy ah foana de mieritreritra hoe za olona tsy tokony hitazona andraikitra ny andraikitra avo indrindra eto amin'ny firenena ary ny tenako de efa mahatsapa an'izay hoe tsy mety amiko zay noho n'le fizakako ny zom-pirenena anankiroa satria tsy maintsy isy miankina am'le andraikitra io a tsy maintsy isy fifanoerana eo am'le zom-pirenena anankiroa de marina ny teninao hoe tsy misy andraikitra tsy tokony olona mizaka ny zom-pirenena anankiroa no hitazona azy zay le fifanoerana zay ve matetika mitranga raha niainanao azy amma raha niainanao azy hatramin'izay hoe andriamatoa genre anzafindamby moa zany hoe tsy nanana andraikitra tena hoe ambony be hoe tsy maintsy nandraisana fanapa-kevitra fa hoe mety mitranga matetika mitranga ve zay le fifanoerana zay a na ho an'ny olontsotra ara ho an'olontsotra angamba ny sarotra ny le hoe aiza tsy hitako le hoe aiza no hitranga le fifanoerana fa omeko ohatra anankiray ianao zao ohatra hoe tany canada nisy gouverneur général voatendry any canada moa zany a ny gouverneur général zay misolotena ny mpanjakavavy ny angleterra izay filoa pirenenny canada de tendreny ny prime ministre canada io le olona io le gouverneur général any canada io de io zany a no raha hoe jerevana ny any amin'ny nosy maurice zany a de io no mitovitovy io le gouverneur général aminay io a no mitovitovy amin'ny andraikitry ny filohan'ny repoblika any a maurice de nisy andramatoa jean zay
fiavy avy any Haiti izy ny tonga tao Canada dia nahazo ny zoam-pirenena kanadiana. Izy koa nefany a avy amin'ny nanambadiny olona teratany frantsay a dia ny zaka ny zoam-pirenena frantsay. Fa rehefa tonga le fotoana nanendrena azy ho gouverneur général ny Canada dia tsy maintsy ny safidy izy ary nanda teo amasony zao tontolo zao izy hoe iza dia manda ny zoam-pirenena frantsay fa hitazona ny zoam-pirenena kanadiana dia izay no natonga azy ho gouverneur général ny Canada. Ko nahoana moa ny eto amintsika ny tsy ho azo atao an'izay koa hoe rehefa hitazona andraikitra lehibe tokoa ianao dia zay firenena miresahana fa tsy hoe hoe andraikitra manolo hevitra sy manolo tsaina etsy fotsiny. Nahoana moa no tsy hotakiana aminao ny safidy mazava hoe iza marina moa ty le tomponao ity a le firenena malagasy ve sa le firenena n'la zoam-pirenena hafa anananao ka mba tsy siny zay fanontaniana zay dia ilaina le izy amiko manokana aloha zay fa zay hevitro manokana zay a dia rehefa tsy mety amin'ny malagasy ny diaspora zay a dia miverina aty amiko. Ia te anontany azafady fa te anontany kely hoe manahoana be dia be malagasy mantsy zao mahita an'ity fandaharana ty, misy ireo manana heritreritra mba andeha ila ravinahitra ny velany ana dia malaza raha ny filana ravinahitra na ny faritra arabo sy ny koet sy ny liban sy ny sisa iny a, misy malagasy manana heritreritra mba te ila ravinahitra ihany koa any Canada any, manahoana izay hoe fahafahana izy ireo a, inona sinabo ny takiana reo ohatra hoe te ila ravinahitra any Canada any, inona ny asa mba misy any, ianao nisan'ny miaina antaona maro any Canada ary mbola miaina any moa zany amin'izao fotoana izao. Le fifiramonina any Canada dia zavatra tsotra na dia hoe betsaka ara ny olona ohatrany hoe mampisavorovoro azy. Tsy misy ny le gouvernementa canadiana zany a zay fitambarany le province sy territoire rehetra zany a tsy nanome alalana n'iza n'iza ivelan'ny fitondram-panjakana anapa-kevitra mikasika ny fifindramonina any Canada zay a mazava zay. Fa raha hoe betsaka ny malagasy zao fantatra hoe avy aty Madagasikara mivantana izy a no nanao an'le fangatahana ifindramonina ho any Canada dia nandeha nirindra tsara ny satria izy nanaraka ny toromarika rehetrarehetra zay hita eo amin'ny pejy atendrilavitry ny gouvernementa ny Canada dia tonga soamantsara any Canada izy zao. Raha ny fantatro zao a nisan'ny zavatra hoe tena tedavin'ny Canada zao a dia ny olona mahay plomberie, ny olona mécanicien, ny olona reny hoe spécialiste amin'ny soudure électrique zany akory tsy milaza hoe zay ny fantatro zay. Fa eo amin'le pejy atendrilavitry ny gouvernementa any Canada misy fanaovana fitsapana kely eo zay 5 minitra fotsiny dia vita dia ampidirinao daholo ny mombamombanao rehetrarehetra, ny diplômanao, ny taona naterahanao, ny traikefa zay efa nananao a dia vita eo ny eo ihany dia mivaly izy hoe manana n'le hoe manana hoe ahoana moa filazan'izay hoe admissible na éligible ve ianao a hametraka fangatahana ifindramonina any Canada. Andriamatoa Jean Razafindampo manokana ve tiatia ny malagasy mantsy ty hoe mila ravinahitra mitady zay mety any amin'ny firenekafy ity, Andriamatoa Jean Razafindampo manokana ve manoro hevitra raha ataoko amin'ny teny frantsay hoe mampirisika ny malagasy hoe ila ravinahitra any Canada? Za aloha sady tsy mampirisika ny tsy mampitahotra fa zay olona rehetrarehetra manoro hevitra kosa nefa dia mampiseho ny olona zany hoe zao ny tena zava-misy satria le fifindramonina ohatra hoe any Canada nge tsy hoe zavatra vita moramora le fipetrahana any zany
na le fiovan toetrandro fotsiny aza zany dia fa efa zavatra goavana dia goavana mihitsy zany satria ohatra zao hoe za zao niala tany Canada tamin'ny faharoa ambin'ny folo ny volana mars mbola sivy amby roapolo ambaniny zéro ny temperatura ny maripana moa izy tsika amin'ny teny gasy tany za tonga teto Madagasikara asa angamba nataoko hoe sivy amby roapolo ambony ny ohatra ny maripana dia eo zany le sivy amby dimapolo zany a degré ny fiovana maripana zany a no lalovako tao anatin'ny efatra amby roapolo ora dia mafy be zay ho an'ny vatan'ny olombelona ka io miankina amin'ny fahavononany tsirairay miankina amin'izay zavatra tadiavin'ny tsirairay io fa tsy misy hoe ohatrany hoe andeha andro sakafo zany dia efa misy recette mazava hoe maka tongolo kely telo dia hena zao angambanyizay tsy misy fa hoe miankina amin'ny safidiny tsirairay io a dia miankina amin'ny zay zavatra tadiaviny tsirairay ho fantaniako farany angamba miresaka amin'Andriamatoa Jean Razafindambo a tena mafy tsara mihitsy ny teny malagasy tsy arakaraky ny hoe nonina efa elabe tany Canada tany a inona le tsiambaratelo hoe hitazomana satria matetika ny rehefa malagasy mandeha any ampitan-dranomasina any a rehefa miaina amina tontolo miteny vahiny matetika dia manadino an'ilay teny malagasy inona ilay tsy ambarateo dia fantaniko mifampitohy amin'izay any angamba hoe ny zanak'Andriamatoa Jean Razafindambo izay lehibe tany Canada avy a mahafe tsara ny teny malagasy tahaka izany Andriamatoa Jean Razafindambo izany ho valiako ilay fantanina faharoa dia io miankina amin'ilay olona ihany io mananjanaka efatra izay a ny ray farany moa zany tsy teneniko satria sembana ilay zaza fa le izy telo da zany a dia mbola mahazo tsara ny teny malagasy le hoe mahafe ny teny malagasy ohatra ny fehezako ny teny malagasy angamba ny sarotro zay satria ny tena koa za teto Madagasikara efa nianatra teto Madagasikara nombeazina teto Madagasikara za nombeazina tamin'ny teny gasy fa nianatra tamin'ny teny frantsay ary nianatra teny gasy koa zany moa ny tenako namaky boky tamin'ny teny malagasy be dia be tamin'ny fotoanandrony zany mbola mamaky boky amin'ny teny malagasy amin'izao fotoana izao ary miezaka tsy mitsahatra mihitsy zany ny mandalina sy mikaroka ho an'ny tena manokana moa zany dia zay angambany hoe zay ny mahatonga hoe mbola miteny malagasy ohatran'izao itenenako teny malagasy zao satria za ohatra zao tamin'ny heritaona zao nyresaka tamin'ny namana zany amin'ny telefona dia hoe mba meo domberina lesy dia tamin'izay ny nainoko voalohany le hoe inona moa ty ty le hoe domberina ay le domberina zany hoe commentaire dia hitanao fa nahazo voambolana ray a zany tamin'ilay fifampiresahako tamin'ilay namana teo a dia nanao vazivazy taminy mihitsy ary hoe tsy ho faty adala raha ohatra ka hoe nanandra raha maty andro any alina fa efa mba nahay hoe ay domberina zany a dikany hoe commentaire amin'ny teny gasy ka izay le hoe miankina amin'ilay lalana ny lalovan'ilay olona io alohany ny elana eto Madagasikara fa misy nge ny olona mifindramonina mankany ivelany any izy fa na teto Madagasikara ary izy a efa tsy nahafehan'ilay teny malagasy ahoana moa no hafehezany an'ilay teny malagasy tonga any ivelany any izy a ady sarotro zay eny ary e misaotra betsaka anao izay eto amin'ny fandarana salangalanga Andriamatoa Jean Razafindambo nyresaka taminay sy ny fampizara izay traika efanao tany amin'ny firenena kanadiana izay tao anatin'izay adiny iray latsaka kely izay misaotra ihany koa any Lova Rafidy Arsoa niarana n'olotra tamiko ity fandarany ity misaotra indrindraindrindra antsika mpanaraka ny fandarana salangalanga ary mamome fotoana antsika indray amin'ny herin'ny anio toy izao mandra-piona ary tompoko.